Nijery ifotony ny faritra Amoron'i Mania ny Pasteur Maheul ny 11 aprily taona 2018 ary nanombohany izany ny teto amin'ny faritra manodidina an'Ambositra, toy ny teto Sandrandahy sy Fandriana. 21 kilometatra miala an'Ambositra no misy an'i Sandrandahy. Goudron efa simba sy rava, lalana tany, izany no tsy maintsy lalovana raha hihazo an'i Sandrandahy sy Fandriana. Akory tsika ina vaovao ty Sandradahy? Eh, faly mandray anao ah. Zao te Eny ary. mamakivaky. Eny ary. Ka. Ah, ah. Salama be. Salama. Salama le be. Salama tsika. Eka. Salama be. Io aloha io re! Io aloha io re! Eh! Bonsoir pasteur. Oh, karaka. Eh. Oh, karana. Salama be. Io aloha io izy e. Ao vavoray, ao vavoray. Salama. Feno amin'ny fotoanao hitanao ny fipakany e. Feno koa ny vanim-potoana dia feno koa ny kapakany e. Ny firenen'ny tany ifandona amin'ny firenen'ny lanitra. Tanteraka ny teny fikasana, mitsangana ho Andriamanitra e. Raha ny fiampianan'ny mponina kosa indray dia saika tantsaha avokoa ny ankamaroan'ny olona avy amin'ireto faritra ireto, izay mivelona amin'ny fambolem-bary, eo ihany koa ny asa tanana samihafa toy ireto hitantsika ireto. Tena hainy manao azy sady asa tanana ivelomanay mandava-taona io zany. Eto Sandrandahy. Eto Sandrandahy. Reto akora ampiasainareo zao reto zao aiza no ahitanareo azy? Any Mahazoarivo, any Ambositra, dia ray aty manao azy. Izany hoe alaina any amin'ny faritra hafa le akora dia ampianareo? Mety misy aty fa tsy ampy le akora ampiasana dia mangala any be le nefa le ao aminay zany tsy misy ampiasana ho tena mandava-taona fa mangala re vao. Manodidina anao ohatrinona eo zany raha amin'izao? Ny anankiroa zany manodidina ny 6000 a 7000 le anankiroa. Isaky ny tsena alarobia eto Sandradahy zany dia mitondra eto ihany agnay isaky ny tsena alarobia. Dia mitondra any amin'ny toerana hafa koa nareo? Ah, zay eto ihany agnay ro mivarotra fa agnay tsy mandeha toerana hafa. Nareo zany tsy mandefa any amina faritra hafa ohatra hoe amidy any amin'ny faritra hafa na hoe misy olona maka dia Tonga eto zany a, misy olona maka dia mitondra mandeha any ivelany fa agnay a samy mitety tsena fa eto ihany agnay ro mitondra isaky ny alarobia. Eo amin'ny lafiny fambolena sy fiompiana kosa indray dia zara fa afaka mamokatra ireo mponina raha ny nambaran'izy ireo noho ny lafiny tsy fahampian'ny rano izay efa misy lamina manokana kanefa dia tsy voarindra araka ny tokony ho izy. Fivelomana aloha dia vita amin'ny tena fambolena no tena ankapobeny iainana aty. Fambolena, fambolena vary, katsaka, mangahazo. Ireo izany no tena vokatra miainga avy aty amin'ny Ireo no vokatra miainga aty. Ireo fiompiana indray ny akoho, ny omby no mba misy ihany koa ny aty amin'ny faritra aty. Fa vitsivitsy fa ohatran'ny tena omby mara faritra be loatra. Betsaka ny olana eo amin'ny rano na amin'ny toetr'andro koa miovaova, tsy araka ny fambolena sy ny namana. Betsaka le olana zany eo, le indrindra fa le eo amin'le inona moa cyclone sy ny anona no tena manimba zavatra tena. Fivelomana aloha amin'ny ara-bary ny ara-tsakafo tena henjakenjana aty amin'ny faritra aty tena ohatran'ny tena eo zany no mahavelona ny sakafo, ny vary zany no tena. Le vary ve le vokatra eto aminareo any no ampiasainareo sa hoe manafatra avy any amin'ny faritra hafa? Tsy nanafatra fa tena le eto zany tena ohatran'ny tsy araka, tena zay vao vokatra tena tsy manao le cyclone sy ny anona dia farany ohatran'ny mijaly ny olona amin'le taona. Ireo rehetra ireo no nidinan'ny Pasteur Maheul ifotony nojerena. izay efa ambarany matetika moa fa tsy hiandry eo amin'ny fitondrana vao hijery ny olan'ny vahoaka fa dieny izao dia efa tsara ifotorana ireo maharary azy ireo ary hikatsahana vahaolana haingana no sady maharitra hanavotana ny firenena. Isaoran'Andriamanitra antsika tafahaona eto amin'ity tranombokin'olona ity. Isaorana manokana koa ny Ben'ny tanàna sy ny Ben'ny tanàna lefitra izay nampandroso anay rehefa nangataka ny mba fihaonana sy handalo ety Sandrandahy dia nanokatra varavarana ny fanjakana eto an-toerana satria ny tegna moa dia Malagasy fa tsy hoe vazaha na sinoa na karana ka hoe hidiana ny varavarana sa tsy hampandrosoana ny vahiny fa dia mahay mandray vahiny tokoa ny kaominina eto nandray anay sy ny mpiara-dia. Tsy nihafahafa ireo solontenan'ny mponina nametra-panontaniana tamin'ny Pasteur Maheul, izay nahazoan'izy ireo valiny mahafa-po avokoa. Teo ihany koa anefa ireo nilaza ny hetahetany sy ny fandriny, izay entina manatsara ny fiainan'izy ireo andavanandro. Eto aho fa tsy ho lava resaka na ho lava kabary etoana. Atsika tanora fa ny ahy tamin'ny 60 taona na 50 taona mihitsy aho izao tsy mahavita izany. Satria izao ve ny zavatra miseho mahafinaritra savatry ny vavan'adin'ilay eto dia ity misy horatoana ary fanampin'ny horatoana ilay horateny. Dia izao, mahaiza isika ray aman-dreny eto mampita fiaraha-monina, serasera, zanaka nateraka, vady aman-janaka, ao anatin'ny tokantrano tsirairay sy amin'ny faritra misy antsika any. Entano re tompokolahy, tompokovavy, ny tanora antsika, ilay rano misy midikidiky na velesina, fa ilay faritra fahamarinana tompoko, izao matetika. Samy mitolona mihitsy aho eto anatrehan'ny ray aman-dreny pasitera satria izao aho amin'ny karakaratsika eo be ny zavatra arako kanefa ny ahy dia izao fotsiny omeko voninahitra izy tonga ny androany izao ilay izy maharary loatra ilay pasitera ary mijaly ilay pasitera raha ny zavatra rehetra rehetra raina hanajoroana ny kaominina, ny eglizy ary ny firenena rehetra sy ny fiaraha-monina sy ny serasera, hifanajana, hifanomezana, izay zavatra manahirana rehetra afaka mifampikitika. Anefa, izao tena tapo, omaly ihany ny ahy, halina dia efa mitranga ny taratasy, ka fantatray hoe pasitera izay hatao koa ilay mpamatsy vola namay. Fantatr'i Betsambo. Fanontaniana apetrako momba an'ilay parti politika teo hoe efa hoe tsy miankina amin'ny fiangonana Apokalypsy ve sa misy ifandraisany fa indépendant amin'ny fiangonana ve? Dia resaka le zavatra iadiana teo efa tafiditra ao anatin'ilay idéologie-n'ilay parti politika ve? Dia le fomba le tena natao hoe le ialana amin'ireo zavatra be dia be indrindra amin'ny kolikoly sy ny fitrandrahana. Ahoana ny fomba hoe fomba iadivana azy nefa ny manodidina indraindray hoe hafa mety iny mamely an'le tsy hahatanteraka an'azy dia le fomba iadivana azy. Misaotra tompoko. Eka, aleo resaka kolikoly zay aloha no hamaliako anazy hoe ahoana ny fomba iadiana amin'le resaka kolikoly. Io zany an, ny lohany ihany no mitondra an'io. Lohany ihany. Ohatra za zao président république de valinaka ary ty olo manaraka anah ato ty, andehanay volamena io an, ny 50 tonnes amin'io anah président, de ataovy any Dubaï, ataovy any Frantsa, ataovy any Chine amin'ny compte-ko, ialahy manao mba mangalà anah fa ataovy kelikely ny anlah, ny anlah ataovy 8 tonnes fa aza atao be loatra fa mahafamono vahoaka. Dia avy koa izy haniraka ny ambaniny, ny président 50 a, ny ahy 10, dia ialahy mba mangalà fa ataovy 5 ny lehilahy. Dia avy koa ty haniraka ny any ambany, hatraka ambany zany manao avo, satria ny lohany no manao, iny lohany masinina manao, fa raha za lohany tsy hanao, zao no ataoko, za raha mahare aho fa misy harem-pirenena miondrona an-tsokotsoko any na volamena na vatosoa na ino a, anao ny faharoa manaraka anao, gadraiko anao, ary asaiko ampodinao ny valeur-n'izay vola zay. Tonga hatramin'ny fanananao. Raha mahare an'izay aho fa mandikana, teneno ny olona ambaninao io. Omeko fahefana koa anao hanapaka ny lohany raha mahare koa izy. Dia ny mpanao gazety sy ny raha tsy maintsy hilaza an'io na ny vahoaka, tsika vahoaka tsy maintsy hahita an'io. Ho tonga ny tatitra mba tsy hatapaka ny lohany ity. Ha! Hilaza ny ambaniny eo hoe azafady ialahy tsy hanapaka ny lohako eto a! Fa tapahako ny lohan'lah vao maheno koa fa za no tapahako président eto ny lohako. Dia hatrany ambany io. Dia premier ministre koa hotaromiko io. Ao premier ministre raha mahare fa mbola misy afera afera maizina any a. Anao la compteur anao dia gadraiko anao. Fa teneno ministre anao io. Fa hiteny ministre io koa izy laisa tsy hanapaka ny lohako eto fa premier ministre anah. Fa raha misy tanao kely koa mahare aho fa misy afera afera maizina ao ministère anareo. Miala. Gadraiko fa lava za nomena fahefana. I ministre io koa hilaza mpiara-miasa aminazy eo. Anareo tsy hanapaka ny lohako eto a. Le mahare aho fa misy manao affaire any dia tapahiko ny lohanareo, gadraiko anareo a. Laza ny directeur izy na chef de service dia avy hatrany ambany. Toy izay koa ny amin'ny gendarme. Ny lehiben'ny gendarmerie hiteny amin'ny commandant gendarmerie, fa avy eo izy hiteny amin'ny commandant de région, fa avy eo hiteny amin'ny CB eo. Ao Baiboly moa dia malaza le mpaminany an, ohatra hoe mpaminany Daniela moa izany izao no tena hoe malaza ary mbola tanterahan'ny mpivory fivavahana ankehitriny izany. Ka eo hoe aza izany le hoe tiako hanontaniana anao, eo le fanontaniako le faminaniana ve avy ao amin'ny anao mihitsy no maminany sa le sa kristianina ao amin'ny apokalypsy raika izay? Faharoa hoe anao hoe filoham-pirenena amin'ny faminaniana izany no kandida ve sa tena filoha ilay faminaniana? Misaotra tompoko. Io bokin'i Daniela io manko izany misy nofy izay hoe sarin'ny lehilahy lehibe anankiray dia ny lohany volamena, ny tratrany sy ny trany volafotsy, ny kibony sy ny feny varahina, dia ny ranjony vy dia ny tongony vy sy tanimanga. Izany hoe mitotongana izany le sary. Volamena dia nitotongana volafotsy, dia nitotongana varahana, dia nitongana nitotongana vy, dia ny farany vy sy tanimanga. Io izany dia azo alaina sary amin'ny firenentsika malagasy tokoa io raha ny Repoblika teto no jerevana. Raha raisina izao ny Repoblika voalohany, tsika ray aman-dreny izao dia efa samy mahalala an'izany. Za teraka tamin'ny Repoblika voalohany dia tahaky ny volamena mihitsy ny fiainana tamin'izay raha oharina amin'izao. Tare dia tadidiko tsara na ny kilaon'ny vary ary mbola tratrako tamin'ny kilaon'ny vary ariary 5. Ariary 5 ny kilaon'ny vary sa tsy marina izany ny ray aman-dreny? Na ny frais-na bus io ariary 2. Ariary 2 ny frais-na bus, ny kilaona vary ariary 5. Tadidiko tsara na frais Antananarivo Fianarantsoa tsy haiko tô 120 ny frais tamin'izany. Manana vola 400 ianao dia mahavidy 404. 404 vaovao tamin'izany. Izany hoe ny mpiasam-panjakana na ny mpampianatra rehefa fonctionnaire dia efa velona anao izay ny fiainanao. Izaho ny fonctionnaire ny mpampianatra izany dia tena mahantra, tena mijaly mihitsy ny mpampianatra indrindra fa ambanivohitra. Tena mijaly mihitsy dia normal raha tsy misy mandeha aminao ny fampianarana. Dia nitotongana io, niditra ny deuxième république, lasa volafotsy. Nihena le valeur-n'le volamena, ny niakatra ny fiainana. Tonga indray ny troisième dia efa lasa varahana. Zao quatrième zao tsika dia efa tsy haiko na fotaka sa inona ny fahantrana dia ny tontolony. Ka avy aiza ity ilay nahazoana io faminaniana io? Izy io zany tamin'ny voalohany an, tsy hoe mahita nofy aho na misy olo miresaka aminà mivantana fa reko amin'ny saiko ato ilay izy zany. Mamaky baiboly aho dia zavatra vakiko koa misy manao hoe io faminaniana zao no dikan'io dia ndana lazao amin'ny vahoaka. Io tsy hoe misy isan'andro isan'andro fa eo am-pamakiana baiboly izy mivavaka dia mamaky baiboly rehefa avy mivavaka dia indraindray tsy misy fanambarana. Anatin'ny herintaona tsisy, 2 taona tsisy dia efa avy eo mamaky hoe hay zao no dikan'io, misy manazava amin'ny saiko ato, misy fanahy manazava amin'ny saiko hoe zao no dikan'io dia ndana teneno. Dia izay no mahatonga anah hilaza an'ilay izy. Fa raha reny raha lazaiko reny anie raha tokony hisy tokony tsy hijoroan'ny lohanareo eto fa tokony efa any Antsefana any Antanimora. Fa tsy misy olo sahy milaza ny raha lazaiko io anie. Hitombo mpitondra fivavahana fa matahotra ny fiangonana ho akaton'ny fanjakana, matahotra ho gadrain'ny fanjakana. Ka tsy hiteniteny fahatany izany fa tsy efa Andriamanitra no mampiteny anah. Dia vao iny mampiteny ahy dia taromiko iny an, hatramin'ny sakafo lohako efa azoko ny antoko iny mampitaromana ahy dia efa rosiko io tsy ampodiko. Na ny olona tena mitarina amizay mba mahasahy koa io maillot io gadrainy tamin'ny andron'i Ravalo ireny moa dia ah! Io dia ho gadrain'i Ravalomanana io fa mitaritaripongna fotsiny io. Mahia Ravalomanana tsy nagadra anah. Sa nisy nagadra anah reo mpitondra reo? Asa manompa azy, asa raha manongam-panjakana, asa mitondra vahoaka midina an-dalambe. Ze asain'Andriamanitra taromiko dia io no taromiko, rehefa tsy mampitarimo ahy dia tsy mampitarimo ahy.